Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ity asabotsy fa 20 ny volana janoary ity. Ny rapisodian'ny famarinana an'io dia mitondra ny lohahevitra hoe mamokatra fitahiana ny fifaliana. Ny teny fanokafana dia nalaina tao amin'ny Isaia 20 andiny 7 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Koa amin'ny fifaliana no atsakanareo rano, amin'ny loharano no famonjena. Taona maro lasa izay dia nandray fanapahan-kevitra aho mba hisaotra an'i Jehovah mandrakariva sy hiaina am-pifaliana isan'andro. Hitako tao amin'ny tenin'Andriamanitra fa tsy nisy nirahana hahafaly ahy. Efa vitan'i Jesosy izay rehetra ilaiko ho fifaliako. Milaza ny Baiboly fa nomeny antsika fifaliana tsy hailazaina sady be voninahitra ao amin'ny Petera 1:1 andiny 9 misy an'izany tenin'Andriamanitra izany. Ao amin'ny fanahintsika izany fifaliana izany. Rehefa nandray ny famonjena ianao dia tonga niaraka tamin'ny fifaliana izany. Ary ny Isaia 20 andiny 7 dia milaza amintsika fa amin'ny fifaliana no atsakanareo rano amin'ny loharano famonjena. Avy amin'ny fanahinao ny fifaliana ary ny fahasambarana dia iray amin'ireo vokany. Raha faly ao amin'ny fanahinao ianao dia manaraka ho azy ny fahasambarana. Ny fahasambarana dia toetry ny saina fa mamokatra bebe kokoa ny hafaliana. Ny vokatry ny fifaliana dia fiomehezana, fankalazana ary dia na ny fanomezana aza isan'ny vokatry ny fifaliana. Ny olona faly manome ankahalalahana. Efa voamarika ao ve fa rehefa misy olona mangataka zavatra aminao amin'ny fotoana ianao feno fifaliana dia saika eny foana ny valiny. Tsy afaka miteny hoe tsy ianao satria mikoriana ho azy avy amin'ny fifaliana ny fanomezana. Ary fantaro hoe inona. Rehefa feno fifaliana eo anatrehan'ny Tompo ianao dia omeny izay irian'ny fonao araka ny lazain'ny Baiboly hoe miravoravoa amin'i Jehovah ianao dia omeny anao izay irian'ny fonao. Salamo 17:4 misy an'izany teny izany. Mamoaka fitahiana ny fifalianao. Rehefa feno fifaliana sy firavoravona amin'ny zavatr'Andriamanitra ny fonao dia tanteraka ny fanirianao. Iray amin'ireo antony mahazava-dehibe ny fiderana sy ny fanompoam-pivavahanao manokana an' Jehovah izany. Fotoana ny fientanam-po ara-panahy eo izay iraisan'ny fonao amin'ny fanahy ao anatin'ny firavoravona feno fankasitrahana amin'ny fankalazana ny voninahiny lehibe, ny fahatsarany ary ny fahalebiazany matahotra. Koa mianara hifaly mandrakariva amin'ny fanahy eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa tena mitsoaka sy maneho ny fifalianao eo anatrehan'ny tokoa ianao dia mitondra fitahiana tsy takatry ny saina izany ary manokatra rifim-piainana masina ao anatinao sy manodidina anao ho fahagagana. Izay ny rapisodian'ny famarinana an'io asaiko ianao hamerina an'ity vavaka izay ho tononoko manaraka ity amin'ny fandraisan-dahatra. Ray malalo faly aho satria fantatro fa arakaraka ny firavoravoko aminao no azoko izay irian'ny foko rehetra. Feno fifaliana aho manompo anao amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Miankohoka amin'ny fahafenoan'ny fitahian'ny filazantsara, mandeha amin'ny fanambinana, fahasalamana ary fandresena amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.